raha ny ora eto ampelantananay dia latsaka fahatelo ny amin'ny 20 ary mandray mivantana ianao amin'ny télévision malagasy ao aoriana fandarana midi magnifique dia ny sampana fampahalalam-baovao no androsoanao ny vaovao eto amin'ny télévision malagasy mino izay mpiara-miasa aminay eto amin'ny midi magnifique no miaraka amintsika indray zao fifezana fotoana no resahantsika nefany tsisy famantaranandro eny amin'ny tanany ahoana tsara ny ahoana tsara ny hoe afahana mifehy fotoana miantsara fikeza ny antony le safidy zany efa maninona ny resaka gestion du temps fifehezana ny fotoana androany de malaza be le fomba fiteny hoe fotoana gasy zay indrindra zay ihany ny aza jifaina ny fotoana ihany tsy jifaina amin'ny vita malagasy fa ny sisan'izay jifao daholo ny vita malagasy ya zay zany anankiray fa ny anankiray koa satria resaka fandrarahana le resaka de eo amin'le resaka hoe anatin'ny ray andro ianao ny olona anankiray de tokony manana le atao hoe productivité rehefa mandeha be le fotoana de ahoanany mba ahafahana mba ho productif rehefa alohan'ny atory ianao de hoe nahavita zavatra tokoa androany fa tsy rehefa manao jery todika ny andro anankiray de inavy ny vitako adiny roa Facebook atsasakadiny tanaty embouteillage adiny 4 rehefa tambatambatra de lozana vezivezy fotsiny zay zany le anton'le izy nefa samy manana fotoana 4 ora ny olona anankiray raha tsy hainao no mifehy azy tsy hainao ny mitantana an'izay de very le izy ary eto amintsika eto Antananarivo eto indrindra de misy an'le hoe embouteillage ka rehefa very ny embouteillage fotsiny fotoana de very fotsiny dikany embouteillage dia toy vakan'ny fiarakodia misaotra indrindra ohatrany hoe kanto be zany le izy kanto mihitsy izy ka ka na hiteny an'izany ary nge zao rehefa miteny aizy ianao zao de hoe mialatsiny fa mbola anatin'ny toy vakan'ny fiarakodia de efa mihinana fotoana izahay edy ary ahoana ny afahana ny zavatra anankiray aloha zany zavatra mila fantatra voalohany mino efa haitsika le atao hoe loi de Pareto le atao hoe 20% an'ny activité anao no miproduire 80% ny résultat ao aminao 20 isanjato ny zavatra ataonao anatin'ny ray andro no mahavita 20 isanjato ny résultat anao zay tompoko izy io zany hoe tsy mila miasa be zany fa 20 isanjato fotsiny ny asako de efa mahazo 80% raha hainao tsara ny mampiasa an'le 20% raha hainao tsara mampiasa an'le 20% mifantoka tanteraka anatin'le 20% ahoana ny atongavana amin'izay de ty le malaza be fatarina hoe ataovy samy hafa tsara ny atao hoe important sy ny urgent samy hafa tompoko ny important sy ny urgent satria io le zavatra tsy afahantsika manao an'le 20% anatin'ny ray andro inona ny atao hoe important inona ny atao hoe urgent atomboko amin'ny atao hoe urgent io an le hoe iza no vonjeko ronono mandroatra sa salakatapaka zay indrindra sany rafozana mandombaravara zay zao de efa tsy mitovy le hevitrika satria samy manana ny atao hoe important antsika tsy mitovy ny important atomboko amin'le urgent ny atao hoe urgent de zay efa manakaikikaiky be le deadline na le atao hoe efa fotoana fosisany ahafahanao manao an'le izy zay ny atao hoe urgent zany izy raha ohatra ka hoe tsy maintsy fitaina io ao anatin'ny 2 minitra tsy maintsy fitaina anatin'ny ray andro tsy maintsy fitaina anatin'ny herinandro zay zany le hoe urgent ny important kosa indray de samy manana ny important ny isika fa raha ohatra ka resaka fandrarahana no resahana aloha raha resaka fitantanana orinasa de ny important indrindra de ny mampidi-bola ho an'ilay orinasa noho izany anatin'ny activité anatin'ny zavatra ataonao mampitantana orinasa anao fataro inona ny important aminao noho izany zay mampidi-bola ny orinasa aloha tompoko ny atao important 20% ny activité anao anatin'ny ray andro mampitantana orinasa anao zay mampidi-bola ny ambony tsy important na moins important de eo amin'izay ary le formule kely anankiray mazava zany zany atao hoe important sy ny urgent fa eo amin'izay ary le hoe raha important izy nefa urgent raha urgent nefa tsy important raha sady important ny urgent izy amin'ireo zavatra rehetrarehetra reo no atao anatin'ny ray andro vita ketsa ianao de vita ketsa atomboko amin'izao ary le izy raha ny zavatra anankiray no sady important no urgent tonga de atao eo no eo atao anatin'le lisitra ambony indrindra amin'ny tokony atao ao zay raha ohatra indray ary le zavatra important kanefa tsy urgent zany hoe mbola manana fotoana kely zany ianao anaovana an'le izy de reportena le zavatra
fa le important sur urgent le natao voalohany important izy nefa tsy de urgent en reporte raha ohatra indray nefa n'le zavatra raha urgent be kanefa tsy de important de ny zavatra tao zany hoe matoy zany urgent efa kely sisa ny fotoana afahanao manao an'le izy raha urgent izy nefa tsy de important de en délègue satria ny important aminao amin'ny mampitantana orinasanao de ny amin'ny mampidi-bola le zavatra urgent be ahoana le ahoana fiaingo atao mila atao an'zao mila atao an'zao mila atao an'zao de anao mahita hoe tsy de important zany io raha angamba ataon'ny raha namanaty zany ao fa nefa sy fanilaka farany indrindra raha ohatra izy ka sady tsy important no tsy urgent de ivetivetika azafady raha ohatra izy ka sady important et urgent tsika teo urgent nefa tsy important de important kanefa tsy urgent de reportena kely hoe aloha ataoko rehefa feo de hitra am'le fanefantsika raha sady tsy important izy ny tsy urgent de na izy ahemotra na annulena tanteraka mihitsy zay zany anatin'ny ray andro no igérenao an'le 20% hoe ahafahanao mahita le 80% ka noho izany tsy hoe akory rehefa misy olona avy any nitabataba aminao hoe i raha koto aingana fa mila atao an'zao aingana be mihitsy ty de mahavereny keo le formule telo hoe important sy urgent ve sa urgent sy important ve sa important sy tsy urgent eo anao manapaka fa raha ohatra ka ho enjehanao daholo ty zavatra rehetrarehetra ty de hitapa eo anao hipika eo anao sy eo zay amin'ny zavatra activité rehetrarehetra ninina domaine natao amintsika de mba atao an'izay io fifezana fotoana fihirisan-jato ny vokatra azo amin'ny ahoana moa zany ny fitenen'zany ny réussite fihirisan-jato no entinao ao anatin'ny fifezana fotoana ianao de fihirisan-jato ahoana moa zany raha ty azo an'ty hoe vokatra tsara ty ohatrany hoe tia ny vokatra tsara tia ny vokatra tsara ty 5% nazohoko an'ty vokatra tsara ty ny fifezana fotoana nazohoko an'ty azo mivy fantany azoko aminako tena fahaizana tena izy hoe tena ilaina ve fifezana fotoana inona vokatra inona ny tena me ohatra hoe tena ilaina ny fifezana fotoana tena ohatra ny tady safotra maheno zany fantany zany tena ilaina tokoa ve le izy ohatra hoe mahazo commande de resiko zao satria ny commande important et urgent satria vola miditra de resiko de manome deadline zao hoe afaka 2 semaines livreko fa raha tsy ataoko dans les temps raha tsy ataoko ohatra hoe tsy ampidiriko atelier de tsy traiteko zao le izy de lasa midifférer les livraisons de mihemotra mihemotra le livraison de test ny client ratsy any am'le client zay misy ampatany am'le client mety aloha vola de tsy mampidi-bola zay le izy zay eny ary fa dia efa misy manao sisy farany ao ambadika ao fa dia mitohatra ny fandarana misaotra mino sika mitondra an'izay fanazavana zay fa ny zavatra azoko tenenina amintsika ny tokantrano any de zao tsy mifitantanana orinasa ihany fa sao de miteny ianao hoe za tsy manana orinasa fa na fitantananao ny tokantrano ihany koa any dia ao anatiny mihitsy ny fahaizana fifezana fotoana dia jerevo aloha hoe mampidi-bola ve aloha ty zay vao ataoko fa tsy andeha fatifatiny mirevy amin'ny foana isaka ny zoma zao de hoe vendredi magnifique de andeha vendredi joli